hatrany ny fahasoavan'i Jesoa Kristy tompontsika ry havako. Amen. Andeha hatrany sika hivavaka. Isa maraina tahaka izao dia miantso anao izay satria amin'ny fiainana isan'andro Tompo dia ianao no mbola manome izao tombonandro hahavelomanay izao ka tena isaoranay. Terahinay fa fahasoavan-dehibe izany ary famondram-poko indrindra indrindra koa mamelà ny helokay Tompo, haringana ny fanahinao masina hitaritananay ary izay koa dia hifampitantana aminao amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Nanomboka omaly isika dia nijery an'ireo hiran-kafa nampiasain'Andriamanitra mba hanehoany ny heriny sy ny fiandrianany. Ny loza folo tao Egipta rehefa tsy nandefa ny zanak'Israely ho afaka i Farao, ireo no hodiniantsika ry havana. Ny rano tonga rà ny omaly. Ny kosary indray isika dia andeha hijery ny amin'ny herin'ny natiora hafa dia tsy inona akory fa raha voalaza dia hoe ny havandra sy afo, na koa raha ny tena marina dia ny havandra sy varatra. Eksodosy 5:7-15. Io ny loza fahafito amin'ireo loza hafa ry havana. Herin'ny natiora hafa indray ity hitantsika eto ity. Inona ny dikan'izany ry havana? Satria nanompo andriaman-kafa maromaro mihitsy ny Egiptianina. Eto izany dia tsy manan-kery ireo andriamanitra sampy rehetra. Tsy afaka hiaro ny fireneny ny andriamanitry ny Egiptianina. Dia ao ny andriamanitry ny natiora, ny andriamanitry ny lanitra, ny andriamanitry ny fambolena sy ny fiompiana. Faharoa, ity loza fahafito ity koa dia nanokatra varavarana ho amin'ny famondram-pon'Andriamanitra satria niteny tamin'ny Farao sy ny Egiptianina ny Tompo mba hapetrany amin'ny toerana voaharo ireo biby fiompy sy ireo mpanompony. Izany hoe na dia nanafay azy izany Andriamanitra dia mbola manome atao hoe vitana ihany raha izay ny fiteny azy ho an'ireo Egiptianina. Dia tsy inona akory fa dia izay ny haino dia voalazana soratra masina amin'ny Eksodosy 7:9-12 izay neny tokoa fa dia hoe atao amin'ny toerana voaharo ny biby fiompy sy ny olona dia ny mpanompony izany dia tena voaharo tokoa ireo fa izay tsy nandatsaka ampo ny soratra masina eto dia maty avokoa. Tena marina ry havana, ararotina ny fotoanan'ny famondram-pon'Andriamanitra. Ary izao iainantsika izao dia tena fotoanan'ny famondram-pon'Andriamanitra izao. Mandra-piavy ny Tompo izany. Noho izany aza manjehy ny andro lava, aza variana ry havana fa andao tena hanolo tena ho an'i Jesoa tsika ary andao tsika tena hanompo azy fa vanim-potoana ny famondram-po izao. Ry havako, naniraka havandra sy varatra ary ny Tompo mba hoentina maneho ny voninahiny ary indrindra koa mba hanehoany fa misy famondram-po ho an'izay neny ny teniny, ho an'izay maka-toa. Amen. Vavaka ary sika. Ry Tompo Ray anay ny an-danitra, tena tsapanay fa Andriamanitra fitiavana ianao ka na dia ao anatin'ny atao hoe loza aza dia mbola manome ianao famondram-po Tompo ho an'izay miaino, ho an'izay maka-toa. Dia aza velana mahafoy izahay haringana izay Tompo tena hanompo anao Jesosy Kristy handany ny andronay sy ny fiainanay amin'izany mba azahoanay mahazo fiadanana. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa ry havako. Amen.